Salama ô! Nanatontosa an'ity horonantsary ity izany izahay an, hanehoanay ny hetahetanay, ny fanirianay, ny eritreritray izany momba an'ity Madagasikara mahalala antsika ity. Votes Congregation, yeah, yeah. Tsika tia mozika, tia art, tia mpiara-belona, tia Madagasikara e. Karazana kiti-tsaina ity, kitika saina. Ny Vots dia sady tsy antoko politika. Salama e, salama e, mbola tsara, mbola tsara. No tsy antokom-pinoana ihany koa, tsy antokom-pivavahana. Mbola tsara, mbola tsara. Fandriampahalemagna ho antsika rehetra rehetra izay mahita sy mahare ity fizaran-kevitra madinidinika ity. Le tena antony nanaovana ity zavatra ity ma noho ny fitiavan-tanindrazana ko, le hoe hevitra atsipy mba hoe ren'ny be sy ny maro, ren'le tompon'andraikitra, zay le fikasana. Mifohaza hozy ny akamako zay. Amin'ny maha teratany ny tena, hoe mponina eto an-tanàna sady tia an'le Madagasikara dia manaintaina mihitsy any mihitsy rehefa hoe mampitaha an'le izy zany amin'ny firenena hafa zany nefa mba hoe sendra mivoaka e. Hoe tena nen'olona zany misy lamina le izy, le olona le mitondra ao amin'le firenena zany de mitsinjo an'le citoyen mihitsy. Mampahatsiahy kely ihany koa zany an'le hoe tena mba misy tompon'andraikitra eo e, fa tsy manabe palitao eo fotsiny daholo. Gasikara manankarena nefa vahoaka mbola sahiragna. Olobe an-tanàgna magnano raha tsy manjary, tsy ampy fahamarinana. Ny manankarena mahay manankarena, sahiragna mahay sahiragna. Manjaka ny fitiavan-tegna, fahefagna voazara vilagna. Mihinagna mihinagna, tsy mihinagna tsy mihinagna. Ino ma tiako ambara fa le le tombotsoa zany amin'ny firenena ty lasa ho an'olom-bitsy nefa vahoaka maro, maro tanora, maro sahirana, maro tsy an'asa. Le tena fototra an'le raha le kolontsaina, le foto-pisainana. Jereo ny olona mijaly lesy, efa any amin'ny tantara. Harena nasionaly lesy, izy no hitsara. Mankany i Madagasikara ô. Tsy hay intsony hoe iza no fidiana hoe iza amin'ireo filoha ireo hoe candidat zao sy zao ny hilatsaka dia hoe iza ilay tena hoe marina, iza ilay tena hoe hanavotra. Efa mitovitovy daholo e. Na tetikady zany na politika ohatra mifamindramindra foana tsisy tsisy le tena hoe atokisana. Tsika anie malagasy e, tsika zay foana no zay foana no reharehana isan'andro hoe tsika malagasy fier de l'etre ah malagasy zay zay an aa de raha zay an de ataovy marina zay fa zay zay aza atao resaka fotsiny, spécialité an'ny malagasy mantsy ty kabary kabary ty de miresaka miresaka aa ataovy le izy fa aza miresaka, aiza miresaka tsony, ataovy. Ny zavatra ratsy rehetra eto Madagasikara ho an'ny Malagasy, ny zavatra tsara rehetra alefa any ivelany na ho an'ny vahiny mipetraka eto na ny be palitao. Diso ve izany? Voasimban'ireo nanan-janaka tsika zany, mena sofy. Mazava be tany amin'ny resaka finoantsika, tsy haiko hoe inona zany no tena finoantsika marina sy hoe inona marina zany no tena tena hery hery lehibe antsika anatin'ny tsirairay eo. Dia le gasy variana any an, tsy fantany intsony hoe ahoana ny ahoana inona marina izy. Inona ny zoany indrindra indrindra le zo anao maha teratany malagasy anao zany tsisy mahafantatra hoe ahoana marina moa zany de eo le finoana sy ny mianjady any ara-tsaina ara 53 taogno lasa tsika zay nandevozindreo Daty ndraiky daty ilaina ambanimbanihandreo Harena an-kibo tany tsy ny vozindreo Ary amin'ny Malagasy mbola misy kosandreo Tsy vitan'izay fa mbola nitohy asa ratsindreo Karazan-draha vetaveta naparitaindreo Le maha olomona antsika fa tsy najaindreo Toetsaignin'ny Malagasy nolotovindreo. Mandeha mafy be any amin'iny zavatra iny dia tsy hita intsony hoe aiza ny lalan-kaleha dia vao may mihevery mihevery ho an'izao ireo hoe olona tokony hoe hitondra sy hoe mpitondra antsika. Vao may zany ny fitahany fitahan'ireo koa le vahoaka avy eo e. Mena sôfe raha vita latsa-dignana ahy. Tsara koa zany le vahoaka malagasy mba hoe mianatra mankafy le nanazy e, tsy hoe le nan'olona foana na nan'ny vazaha foana ndreo tena hoe asandratra asandratra hoe hoe tena matotra hoe tena maty paika. Kozy resaka mozika indray ity. Ny za moa zany mpanao mozika zany, mpitendry gitara sy mpamorona, mpitrandraka. Raha ny amiko manokana aloha dia aleoko manao izay tsy atao amin'ny sasany, hamerina ny efa vita ve sa hamorona sy hakafafina? Fa sady leo aho ny kivy any sosotra mihaino mijery ireo aina aman-jery ka naleoko nalamina kely fa raha vao misisika vao mainka tery. Taky talenta io mitady fahaizana fa tsy ataotao foana fa tsy resaka vola sy maty rakazo na dia ampiteny moana fa ny antsika moa raha vao sendra miteny lazaina hoe miseho milay iza moa no mba hiteny raha mahay raha tsy mahay efa tsy hay tao miteratera filamatra ampatroana ny taky dia eo matrana eo asanatra tandaonao fa miasa sady mikasa hitanao eo ny vokany. Milaza azy ho mpikarakara daholo izao rehetra rehetra izao e, le hoe ity le izy fa tsy nenareo, izao le izy fa tsy ity le, lasa industrie moa zany le izy e, zay mihitsy, de voakitika le le aingam-panahin'le mpanakanto zany, ho anay mpitrandraka zany le izy a, ohatran'izany zany le kitihan-dry zalahy le le sanganasan'le olona. Tsy haiko hoe efa zalahy angamba efa manana carré amin'izy hoe ty ohatran'izao fotsiny de forme formater-ndry lerony le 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 sangan'asa zany sy le aingam-panahy le hoe le le inspiration an'le mpitrandraka zany e. Tsy hiteny resaka be amin'le hoe principe indie sy ny anona moa zany fa tantara lava io rehefa hoe hiresaka an'io satria le indépendance mihitsy no Tena resahana. Hafatra mivantana amin'ny minisiteran'ny kolontsaina. Kolontsaina amintsika eto hita fa fa mahay mihozongozona ko fa tsy mipetraka intsony le hoe mahakanto azy satria amin'ny resaka mozika zao tiako ho tenenina amin'ny mozika ohatran'ny efa resaka ara-barotra be zany ny zavatra mibahan-toerana eto ka. Le mpanakanto tsy tsy efa tsy manao kanto intsony fa mpanandratsy na hoe tsy haiko fa efa mety tsy bobaka be zany amin'ireo le lazaina hoe efa mpanakanto ireo le hoe artiste tsy tsy hitako intsony le maha mpanakanto azy zany le ankamaroazan'le mivoaka amin'ny eny aman-jery tsisy zavakanto hitako hoe mipetraka nefa hoe aiza le hoe minisiteran'ny kolontsaina hoe miaro ny kolontsaina satria anao nefa amin'le kolontsaina hoe mikaroka hoe nikaroka zavatra kanto zany mba ho an'ny vahoaka nefa le vahoaka efa marary efa simba ny sofina omenao le fanafody izy efa fa le fanafody efa fa tsy efa le aretina zany efa mahery loatra. Fa tsy zakan'le fanafody satria fa bobaka be aretina miparitaka. Resaka ino kolobodiny zay ny zavatra ny tena mibahan-toerana zany. Vola no mibahan-toerana amin'ny loha. Lasa vola foana isan'andro tsy hanao zavatra de lasa vola tsy eo intsony le le kolontsaina. Ao anatin'ny saina no tena misy ny harena ry reto a, zay no tena marina. Tsy fanjakana akory nareo fa fitondrana na fitarihana tsy haiko fa tsy fanjakana satria nareo tsy manjaka satria nareo an miasa ho anay nareo fa tsy nareo akory ny tompon'ny lakile. Hoe zay zany ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mba ataovy ambonimbony kokoa ny toerany satria tsisy ilana azy mihitsy izy amin'izao an, nefa tsika vahoaka tena tanora be da be an. Vola maranga, vola mamitaka, mahavita maniraka. Magnangena lehilahy, kofa be fagnahy, losy tsy mahazo ny raha, adigna ny hafagna. Na magnangena lehilahy, kofa be fagnahy, losy tsy mahazo ny raha, adigna ny hafagna. Obe! Madagasikara dia tanindrazana mahatamana. Donc tsika ihany no tokony mahita ny solution ho antsika aloha zay vao mikorapaka mitady any ivelany. Fa tsika samy tsika ihany aloha zany no tokony mahita ny solution eto fa azo tsara ny miaina eto e, afaka iainana tsara eto an-tanàna eto. Nisy question zay nomen'le olona anah tamin'ny oviana iny afakomaly hoe le mozikanareo tena ohatran'ny tena avant-gardiste be va? Sao dia tsy tokony ho eto ary nareo fa tokony hoe mankany an-dafy. Dia niteneniko ilay olona hoe aa io tsy voatery hoe hoe mankany an-dafy izany vao tafita fa raha milamina tsara ny eto amin'ny tanàna amin'ny lafiny rehetrarehetra resaka musical sy resaka artiste tsy inona moa ny andanana any no afaka mivelona tsara eto e. Vola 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 vola. Tanàna manankarena tsika, raha haintsika miaro an'io harenantsika io, mamadika azy ho tanjaka, tafy tsika. Resaka Madagascar ity an! Samy sarotiny ny anazy, ny Israelianina sarotiny amin'ny anazy hoe ity ny Jerosalema ny anay ny anona e! Palestina tsy manaiky. Ny Amerikana manano ny azy, Sovietika, ny retraretra, ny Eoropeana, ny Afrikana toa ny Inde, ny inona, ny Chine, samy manana ny tena fitiavany ny tanindrazany daholo zany. Fa nen'ireo zany ohatran'ny hita tsara le izy. Fa ny antsika zany fotoanany izao no hoe tokony ho Mba hamirapiratra amin'izay Madagasikara fa tsy tsilopilopy lava eto noho ny ataon'ny mponina ao aminy izay manaiky ho rebireben'ireo izay lazaina fa hoe mpitondra hanova sy hitondra soa. Tapitra. Fitiavan-tena no manjaka, fiatsaram-belatsihy. Any vahiny ny lac, fa tsika vao maika mifanimba. Ny harena ny vitsy an'isa, tsy te hizara. Fankatiavana tsy misy, satria vao maika mifamono. Fihavanana Aiza isika, izy ihany izao no hitaraina fa vao mainka mahantra. Fihavanana no dradradradraina nefa aiza isika, izy ihany izao no hitaraina fa vao mainka mahantra. Bobaka be amle mpitondra am firenena hoe. tia tanindrazana, rehetrarehetra samy manao hoe tia tanindrazana hoe fitiavan-tanindrazana ny zavatra hoe tena lehibe nefa hoe aiza aiza le fitiavan-tanindrazana, hoe le hambom-po, aiza le hambom-po hoe aiza mitoetra le hambom-po, le hambom-po zany any am'le voninahitra any zany mitoetra hoe manana fiara fiara be, trano be de hoe mi-costard be foana de hoe mikiraro madio foana, any zany mipetraka le hambom-po satria hoe raha hoe manana hambom-po anao hoe tia tanindrazana zany de hoe mba mahatsiaro tena hoe faly ve anatin'le fiara be nefa eo vahoaka maro matory amin'ny lalana, misy tsy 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 mihinana maraina, tsy mihinana atoandro, tanàna maloto, inona mpiv- mpivarotra zay karazan-javatra ratsiratsy any avy any ivelany, zavatra fôsika daholo, contrefaçon izay miparitaka amin'ny tanàna eto, ts- tanàna maloto, rano maloto, jiro, ts- tsisy zavatra hoe mba milamina de hoe aiza le hambom-po, le hoe enao mpitondra na minisitra na hoe ino maire na inona, aiza mitoetra le hambom-po? De hoe mahatsiaro hoe inona, anao mety hiafina angamba fa tsy hoe hampanenoneno be ny fiara eny amin'ny lalana eny fa iny zay mandalo mandalo, iny le nareo le mandalo zany le le mpitondra le hoe tsy haiko inona ny zavatra vita amin'ireny, miasa be angamba sa hoe inona. Fahatsapan-tena. Hoe mahatsapa tena fa hoe tsy mety zao fa hoe tokony atao zao na le ambany tanàna zany hoe tokony hahatsapa izy fa hoe tsy rariny kosa anie zao lotoloto sy fakofako iainako isan'andro zao e, tsy hoe lasa satria lasa ohatran'ny zatrazatra ratsy raha fakofako mahita ny fako isan'andro eo de hoe io efa teo foana io de hoe aleo eo foana. Tsara hoe mba hoe afaka ho madio ne io, afaka mety ho folera eo na hoe mety rano mikoriana, rano madio eo fa tsy hoe ho fako eo foana, afaka ovana io koa, le toe-tsaintsika mihitsy no mila miova samy manadio le faritra akekikaiky eo, miainga am'zay ne le izy e, tsy hoe tonga de hadio hoe maso indray mipika de tonga de miaraka hoe madio daholo ny tanàna rehetrarehetra mety tsy zay fa. Miainga tsikelikely. Velona eo amin'ilay tany ilay mponina, ary tena ara-tsakafo izany ilay ilay pays mandroso izany izy avy eo. Satria ianao voky tsara ko any, ianao velona ianao bon miasa ny sainao any amin'ny zavatra hafa fa tsy hoe tena hitady sakafo isan'andro foana no vaindohan-draharaha dia lasa akoho ihany tsika ohatr'izay zany dia hoe tsy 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 afaka misaina afa-tsy izay intsony. Amin'ny maha olom-pirenena hoe isika tsirairay avy rehefa misy zavatra angatahantsika tokony any amin'ilay olona tsy Any amin'ilay olona fositra ilay izy, mivantana mihitsy no tenenintsika fa tsy hoe eny amin'ny radio eny na hoe misy fandaharana momba an'izao dia ao manao tora-po, tsy ho henon-dry zareo, tsisy hihaino akory anie izany fa ny olona ohatran'ny hoe samy mifanome fo fotsiny ho an'ny rehetra ilay izy e, ho an'izay mpihaino e, fa ilay olona tena hoe iantefan'ilay hafatra izany tsy mahazo an'ilay izy akory, izy mijery na Mihaino any amin'ny tsy haiko chaîne vazaha, canal satellite sy ny karazany ry zareo no jerena. Izay anankiray. Hoe aoka isika hahay hahay hiteny mivantana ary mivantana any amin'ilay olona tena iantefan'ilay hafatra. Avelao lay toe-tsaina mampiady aza tazomina ny fotoana mandeha ilay mampiakatra azy. Tsika Malagasy koa manan-jo, manan-jo tsika heno hihaino sy hankafy zavatra isan-karazany fa tsy voatery hoe ito no ohatra resaka gadon-kira, ito no ankalazaina dia iny ihany. Dia rehefa tsy ohatran'iny dia ratsy izay na tsy malaza na ho an'ny vazaha mila sofina. Tsisy an'izany fa ny hira rehetra angamba mila sofina daholo, tsisy, tsy ny maso mihitsy akory no hiheno an'ilay izy fa ny sofina no miheno. Dia ok angamba mba fangatahana nenay hoe hoe aleo mba tena hisokatra marina tokoa ary ny sofintsika dia mba hiheno hoe hikaroka hoe aiza daholo izany zavatra izany rehefa tsy ho alefan'ny tele mety tsika izao efa manana internet na resaka na amin'ny téléphone ara efa mba manana ahoana moa ny ilazako hoe manana accès Amin'ny internet izany daholo fa tsy ie fa tsy voatery hoe hiram-bazaha ihany koa fa ny gasy be dia be no manana talenta mahavita zavatra mahatoraka ny vitan-dry zareo vazaha ary nefa tsy mangala-tahaka. Misaotra tompoko. Ma sady tsy mba mahalala azy io. Ma sady tsy mba maheno azy io. Oh tomany masaha, oh tomany masaha, oh tomany masaha, eh tomany e. Oh tomany masaha, oh tomany masaha, oh tomany masaha. Je suis un gasy very, une pièce rapportée je pense. Pas né ici. Techniquement malgache, mais pour le reste, ça reste à voir. Jusqu'à l'âge de 15 ans, je me gargarisais et puis je disais je suis citoyen du monde. Passé la puberté, je me suis dit non, non, il faut retrouver ses racines, je suis malgache, mes parents sont malgaches, mes deux parents sont malgaches. J'ai découvert une chose avec l'âge. On essaye de revenir toujours à ses racines. Sans aucun doute, mes racines, elles sont là. La vie est ce qu'elle est, j'ai eu la chance, le privilège de visiter un tout petit peu le monde. Mes racines, elles me semblaient ici. Mon pays, c'était Madagascar. Masany mozikanay no mamatotra de mahamatotra Masany mozikanay no mampiakatra Masany mozikanay no mampanidina eh, oh, oh. Masany mozikanay mampangovitra Alors je suis revenu. Je me suis jamais aussi senti un étranger qu'à Madagascar. No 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 Ma sady tsy mba maheno azy io Ianao ve gasy sa inona e? Tenena gasy! Le premier vazaha qui se pointe et qui aligne deux mots, on applaudit des deux mains et on l'encourage. Un mec qui rentre, on lui fait pas de cadeau. Je vais pas me plaindre. Hein. C'est à moi de faire les efforts, c'est à moi de m'intégrer. J'ai honte de ce que nous sommes. J'ai honte de voir que nous avons à ce point la mémoire courte. J'ai honte de voir qu'on a à ce point si peu d'estime pour nous-mêmes. On s'est donné des leçons, ça, on sait tous faire. Hein. On sait parler, on sait faire de jolis discours, on sait dire ce qui va, ce qui va pas, pointer du doigt. On sait éplucher des textes, on sait interpréter. Mais on fait rien d'autre. Vous savez, le pire, c'est que je suis comme ça aussi. Mampiadana Masany mozikanay mampitambatra. Zavatra ho an'ny rocker ity. Rocker zany matanjaka ny rocker ary tena zay le hoe rock and roll makes me strong baby. De rehefa matanjaka ve de hifamono? Tsy aleo manambatra an'le hery de mandravarava manao viking. Tsika zany a voadidina ranomasina nosy tsika zany e a! Tsy voaaro tsika io, miditra eto daholo ze inona mpanjono trafic ny inona, mpanjono antsokosoko ny tsondrotsika ny be da be zavatra tsy milamina e, mpitsoa-ponenana zao efa tongatonga daholo ny olona variana any mitsokotsoka maivana tonga aty amintsika, miditra daholo ny arme ny inona zao illégal retraretra tsy tian'ny kolontsaintsika sy ny retraretra zao a tafiditra eto. Ranomaso firy no mila latsaka Tava mainan'aina firy mila rapaka Ny orana zay tsy mila tsy latsaka Efa niova loko hatramin'ny habakabaka. Foronina mihitsy le lalàna zany hoe mba hiarovana an'le tanànantsika zany e. Fa tsy hoe vazaha daholo indray ny sisin'le manodidina an'i Madagasikara, le plage rehetra, plage privée an'ny vazaha daholo indray le izy de ah, bandy eropeana ny tompony, bandy espagnol, bandy frantsay, ah, zarazarain-dry zalahy eto de le enao zany ahoana? Andoavam-bola am'zay zany ny plage zany ato ho ato nefa ny elah ahoana? Tanànan'lah eto. Eo zany le zay le izy le ireo mpirary ireo zany mila tonga saina fa tsy le mamoritra teratany fotsiny ny atao fa tena tokony mba hoe mijery hoe mba misy hoe tena tsy mety kosa rangaha zao fa ndao rangaha jerena ny anona fehezina ny frontière de tsika amizay mandamina ny ao anatin'le izy fa raha mbola misy an'ireo miditra foana koa eo Tantara be, za tsy hoe hoe aza miditra fa tokony hoe zay rehefa mivoaka zao a be da be ny zavatra takian'ireo aminay rehefa mivoaka zay mankany amin'zareo nefa ry zareo rehefa miditra eto inona no takintsika aminazy? Tsisy fa de hoe bon vola fotsiny de hoe ah ty ny an'isan'ny alina de mangina fa miditra eto daholo. Tsy mahimona ankeragna vola mavonjary tegnelagna vola fototry velon-tegnana vola maherontry volamena vola e. Vahoaka malagasy aza de saro-tahotra koa, mitrakà. Tsy hoe mifankatahotra na tsika samy antsika mifankatahotra, le atsimo matahotra ny avaratra, le ampovoany matahotra ny atsy andrefana, zao ny anao nefa samy eto Madagasikara eto ihany de mifankatahotra hoe ah ary Sakalava ary Antakarana ary tsy mety de de ary Merina de inona mifankatahotra samy olombelona zao de samy olombelona mifankatahotra tsy inona samy amin'ny kolontsaina zany harena. Hoe samy amin'ny kolontsaina any dia zay harena hoe hay misy kolontsaina ohatr'izao koa man ny atsimo, ohatr'izao koa ny avaratra dia ohatr'izao koa ny andrefana, harena daholo zany koa, le fomba fiteny zay fa samy hafana, harena zany fa tsy zay indray no atao hoe ho sakana, afrikanina ary manjaka amin'ny tanàna eto, sinoa, vazaha tonga eto nefa tanindrazana avy any alavitra be any, antsika samy antsika eto Madagasikara andeha any atsimo fotsiny ve dia atahotra na hoe andeha avaratra. Andeha andrefana, inona no fampa saro-tahotra be aza saro-tahotra ry vahoaka malagasy e. Vahoaka malagasy zany vahoaka matanjaka, vahoaka vahoaka hendry, vahoaka mahay mifanaja, mahay mifankatia. Meva malagasy, vahoaka tsara taiza malagasy, efa afaka geja malagasy. Ke hiroso ho aiza malagasy. Je dirais pas que je suis fière d'être malagasy. Je suis malagasy. Point barre. Déjà, pour pouvoir dire être fier d'être malagasy, il faudrait qu'on soit tous solidaires. Et la solidarité, il n'y en a pas à Madagascar. Entre Malagasy, je parle bien. Tant qu'on aura toujours cette mentalité de je, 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 je. Il n'y a jamais de nous, Nous, nous. Non. Nous devrions dire nous sommes riches. Nous devrions être riches d'amour, riches de solidarité, riches de fierté. Mifankatiava ry vahoaka malagasy ka, na boaka atsimo na boaka avaratra, na boaka andrefagna na boaka antinianagna, hampatsara le gasikara ty, miara mikasa ny tsara, manantena de manao koa, iainana le izy fa tsy hoe tsy hijanona fanantenana fotsiny fa hoe iainana de atao e, de miara miroso amle fandrosoana, tomobile quatre quatre reny reny ve ny hoe mandroso ny tanàna satria feno an'ireny, ohatra hoe feno trano be, io koa le olona samy manana ny fomba fijeriny am'le fandrosoana fa karaha hoe za manokana zao le hoe mahita le fandrosoana, fandrosoana amin'anakay le hoe vahoaka zany miala am'le fahasahiranana koa de miala am'le loto rehetrarehetra sy ny zavatra tsy de rariny madinidinika koa. On dit qu'on est ouvert d'esprit, mais au final, quand tu regardes bien, tery daholo le fisainana. Za manao vary amin'anana, za tsy mihinana an'io, tsy tiako. Respectons-nous entre nous-mêmes d'abord, pour pouvoir respecter les autres. Aimons-nous. Mino aho zany fa izay hoa le tanjaka. Religion anay koa moa zany le hoe ny fanajana ny fifahasamihafana. Hoe hiteny voambolana ve hoe atsipy ny tanjaka efa zany foana ny filaza efa hatramin'ny firy taona zay. Tapitra. Vahoaka harenan'ny firenena ka. Nefa raha vahoaka tsy maheno, vahoaka tsy mahita, vahoaka tsy mahatsapa de lasa vesatra be ho an'le firenena koa izy koa. Elao-pahany amin'izay ireo fa be dia be mamita-bahoaka sy ny hametsifetsy haingam-pitsanganana sy indriam-pitsanganana eo fotsiny. Efa troisième millénaire hoa zao tsika, efa miaina ao anaty monde moderne zany tsika, mihazakazaka be zao ny fandehan'ny information ny inona ny internet, misy espoir be tsika zany amin'ny fandrosoan'i Madagasikara fa tokony ho raisintsika tanora amin'izay fotsiny le andraikitsitsika eto amin'ity tanànantsika ity. Génération anatin'le époque foana zany no tena mandrindra an'le fivoarana e. Je suis là, je suis là, Antananarivo, Madagascar, pour mon pays. Je pourrais être ailleurs, je pourrais être, je pourrais vivre tranquillement ailleurs, mais je suis là pour mon pays. Je veux me battre pour mon pays. Tats. Ny espoir misy eto tanàna zany ary tena misy efa ela mihitsy io fa lo isaky ny génération zany tsy haiko hoe tsy nanao ny tokony nataony ve de lasa ny vangongo bango tokana ray teo le le fahantrana sy le fianjerana. On a la mémoire courte, on ne se respecte pas. On s'insurge et on peste pour des broutilles, pour une histoire de drapeau arraché, pour quelques kilomètres carrés, plein milieu de l'océan. On n'est même pas capable de tenir nos, nos rues propres. Qu'est-ce qu'on va s'embarrasser d'encore quelques îles Sincèrement. De tokony hoe efa hoe mandroso zany le saintsika tanora am'izao hoe bon le zay efa vita ve de iny foana koa no fazony eo hanimba zavatra fa zay lasa homba ny lasa ozy izy fa ny ho avy indray no kinasa. Izy io zegny mandroso tsika agnatin'io tsika zegny miroso miloso toe-tsaintsika zegny ary miantefa agny lolo agny. Za zany de fier amin'ny tanora malagasy e. Tiako tsika. Misaotra antsika zany fa tsika zany mbola tsy de tena hoe niadiady be sy hoe kombaka be hoe guerre civile be mahatsiravina ohatran'le hitako any faritra Afrika sy le any reny. Mety foana io fiainana io rehefa samy miezaka ny tsirairay. Tapitra. Un dernier petit rappel des titres pour ce soir. Près de 500 morts dans des accidents d'avion. 10 fois plus dans des guerres imbéciles et nos forêts qui partent en fumée ou en meubles. Continuons de brûler. Il restera sans doute quelque chose. Mandoro antiala, mandoro antiala, mandoro tanindrazana, hay. Mandoro antiaila, mandoro tanindrazana, areniko matany tsy afa-tao fitadiavana, tany tsy vakolo fa voalavadavaka, atanana drakotroka sy kararafarafaka, maro karazam-biby amin'izao fa mety tsy tazana, mandinika eritreritra tsy ampavoaka, mandoro antiala, mandoro tanindrazana, areniko matany tsy afa-tao. Ho an'ny Andriamatoa Minisitra, ho anao manokana angamba no niatafe iatafetahan'ny iatafetahan'ny Teneno mihitsy. fiteny. Hiakatra fa tsy hidina ny Malagasy. Yes, sûr.